Nao manaraka ny tanantsikitsiky hilaza hoe, Tompo ô, Angataho mba ho kasihin'ny Fanahy Masina indray ny fonao androany. Tena misy hoe Fanahy Masina ô, sady ao vaovao lanitra ny tananao. Tiako mba averinao indray mandeha hoe, Tompo ô, kasiho indray ny fonay. Misaotra Anao izahay. Ataovy amin'ny fandresen-danitra anie izany. Avereno indray mandeha hoe, Tompo ô, kasiho indray ny foko. Ndao hiteha-tanana mafy tsika Samy mamerina hoe voninahitra ho an'Andriamanitra. Alléluia! Mahazo toerana ary tsika. Amen. Mino aho fa faly ianao an. Mino koa za fa salama tsara ianao tonga eto androany. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy an. Tonga soa eto an-tranon'Andriamanitra. Fitahian'ny Tompo anie ho aminao. Veloma antsika jiaby hoy zareo Bangalaanjirofo any. Amen. Andeha namangy ny fiangonantsika tany zay omaly sy androany. Dia vita tamin'ny maraina moa ny mission takagny. Dia nahafinaritra dia nahafinaritra satria misy fanahy maro be voavonjy tany Analanjirofo. Ary vao nahazo grande salle ngeza be izay moa zareo any an, mino aho fa ho hisy raha maventy be any Analanjirofo tsy ho ela. Amen. Ny ray aman-dreny Pasitera Paul moa no nitondra anazy any an, izy no baba sy maman-jareo any Analanjirofo any. Dia mba nandeha nitsidika tany ny tenanay an. Nandeha nampahery, nitso-drano ary nizara fahasoavana ny amin'ny asan'Andriamanitra izay niorina tamin'ny tanànan'i Fenerive-Est. Voninahitra dia ho an'i Jesosy irery ihany. Ary eto ihany koa izany dia mbola manentana antsika rehetrarehetra ho anao izay miorina ato Ziona, mba aza mangina foana fa mba mitondrasa namana. Efa matetika averimberiko izany hoe ny atao hoe fiangonana mandroso hoa dia tsy dia izay fiangonana misy olona vonona hiasa ho an'ny Tompo. Tsy hoe rehefa maro be ohatr'izao tsika dia mandroso tsika. Fa raha mba samy magnano ny asan'Andriamanitra amin'ny fony antsika jiaby ireo a, mandroso ny asan'Andriamanitra. Indraindray nefa ry havana antsika dia antsika ihany no tonga eto. Za zao mba mijerijery anao io mba zovy olo mba nindesinao io. Isaorana betsaka aloha fa misy dia efa miezaka dia miezaka. Misaotra ny amin'ny fiezahanareo a, miezaka mitaona namana, miresaka amin'ny olona fantatra. Fa ho za hoe tohizo fa raha tianao mba handroso ny fiangonantsika mila miara miasa tsika jiaby. Ho anao izay managna compte Facebook mba partageo video tsika io. Mi partager mihitsy mandany crédit nao. Ary tsy mandany mega koa. Raha ela rehefa mipotsiriny eny karaha flèche zany magnan'izy eny fa izy e! Donc tokony raha mba samy mba magnano an'izany za satria za mahita ankabezantsika akato ndray magnano facebook daholo fa ampy saina am rantsan-tanana zay mba mi-partage ny vidéo tsika nefa nge ry havana asan'Andriamanitra zany e! Raha mba manao an'izany ianao dia miasa ho an'ny Tompo ianao zay mitovy aminà nitory fony koa anao ary ny valim-pitiantsika agnatin'izany mitovy foana. Raha sendra misy olona voakasika any ka resy lahatra amin'ny fivavahana dia mazava ho azy miha mitombo koa ny satroboninahitra anao ao an-danitra ao. Amen! Agnatin'ny tsika zao ny amin'ny fagnamboarana ny mega eglise. Nisy an'io valopy io moa tsy haiko na efa nizaran'izy igny anareo teo tamin'ny maraina? Nizara? Ya. Misy an'ity valopy ity zany mba zaraina. Izy ity tsy antery e! Ho an'izay mba resy lahatra mba Hifanohana, satria amin'ny faran'ny volana aty izany izy ity no averina. Ho anao izay voatahy alohaloha ndraiky, manjary aterinao tsy alohaloha. Dia mba iangaviagna rehefa magnatitra ananjy aza mitondra sinoa aloha, fa mba atero aty direct. Tsy ferana izy igny hoe tsy maintsy firy hetsy na firy tapitrisa, fa mba acte prophétique igny ataontsika. Dia izay mbola tsy nahazo an'izy igny mba te hagnano, atsangano ny tagnanao dia agnaterana an'ilay valopy ianao. Fa raha sendra zany antsika efa nahazo daholo e, isaorana an'i Jesosy fa mandresy tsika jiaby. Amen a. Iny zany a, amin'ny faran'ny volana zany ny délai hamerenantsika anazy iny. Dia mba avereno le izy fa aza atao sary tsy azonao a. Amen. Mba miovona reny musicien reo reny mba reny mba te hagnano zare boko zare zahana re fa ah ia reo olo ampiasain'ny Tompo be reo mitondra fanatrehana amen enga anie mba tsy arendrene faty daholo ty. Tahin'ny Tompo antsika jiaby. Amen. Dia tena hoe mila fifankatiavana ry havana ity asan'Andriamanitra ity an, mila fifanomezan-tanana, mila atsika samby agnatiny ato mifampahery ary mifanohana. Amen. Dia amaraigny mandraigna antsika managna fotoana ngeza be koa, dia tena mba miezaha raha mbola azonao atao zany an, ny anay koa maraigny mbola tody malemy mandraiky eto. Taona zaza madinika mba tiako mba sokeko mba sasako koa tongotry ry zanako kale de mba tonga eto zareo rapitso de mba samy mba miezaka mba tonga eto bonne heure tsika amizay a vita alohaloha ny fotoana tsisy tara magnatitra mpianatra tsisy tara mandeha miasa amen ka rapitso maraina de mbola misy an'ity invitation ity a magnatogna aty zany ianao rehefa avy eo a rehefa mirava Mbola misy koa reo le invitation azo atao agnaty valopy zay agnaty tôbile agny raha mba misy afaka maka mba alerigna kely am devan'ny tôbile ao azontsika rehetra rehetra mba miaraka mifamonay tanana. Anao raha mahita an'ilay fiangonana ngeza be amboarintsika ao mbola course mafy ny antsika hiasa hameno anazy. Ka raha dieny zao tsika tsy mba. mizatra mba samy magnano evangelisation mety maro raha hidiasana. Ka raha tianao handroso ny asan'Andriamanitra mba aza megnatra mba mitaogna namana. Ary tegna tsara raha mba mi-encadrer olo mihitsy ianao, arahanao maso tsara, amporisihinao tsara, izay zavatra mba efa hainao iny zarainao aminazy ho hitanao fa handroso fiangonantsika. Ny mampandroso an'ity ry havana tsy zahay ihany e. Na dia misy mihosotr'Andriamanitra ary zahay, matoa anao noentin'ny Tompo eto, hiara-hiasa tsika hampandroso ny fanjakan'Andriamanitra. Ka mba miangavy anao am-pitiavana, ataovy izay ataovy an-tsitrapo, ataovy am-pifaliana, mba hamokatra be tsika eto izao. Amen. Zay no ela fa asain'ny Tompo hampianatra anao za hoe aza miala eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Amen. Teneno an'izany ny olona akaikinao hoe aza miala eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Amen. Zava-dehibe ry havana ny fanatrehan'Andriamanitra satria io no loharanontsika. Antsika zanak'Andriamanitra, antsika kristiana. Ho anao izay resy lahatra nandray an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao, ilainao ny fanatrehan'Andriamanitra. Indraindray antsika diso ny devoly hoe efa nivavaka anao nandregny aza mivavaka eky antoandro dia tsy mivavaka ianao antoandro satria nivavaka nandregny. Ao indray moa ny sasany ohatra hoe nisy erreur nataony dia tsy te hivavaka intsony izy, sakanan'ny devoly he afadio vavanao, anao kay tsy tandrinesan-jagnahary, tsisy vara ny vavanao kay aza mivavaka anao. Ny fomba ahafahantsika mifandray amin'izany fanatrehan'Andriamanitra izany ry havana tsisy ankoatra ny vavaka. Ny vavaka dia ny fisaintsainanao ny fisian'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Tahin'i Jesosy anie nareo. Tahin'ny Tompo izay te hatory jiaby. Ny Tompo anie hamoha anao amin'ny torimasony. Misy mizaha anah ndraiky raha mamangy. Anareo an! Eh tsy saky eh! Humm! Izy io mijery anah i foza. Aheriko le izy amizay tsy amizay tsy atao reky. Tahin'ny Tompo anie nareo. Ilainao ny fanatrehan'Andriamanitra. Io ry havana dia sahala amina rivotra iainana io ny fanatrehan'Andriamanitra. Raha jiaby mila an'io. Na raha madio na raha maloto mila rivotra. Sa tsy marina zay? Tsary nisy re mpanao olo hoe avy niady tamin'ny vadiny izy dia izy vingy tamin'iny nitapaina aloha noroanany. Hoe tsisy vara ny ainy ambony tany dia nitapaina noroanany. Na avy niady tamin'ny vadinao ary anao mila rivotra. Tsary nisy koa olo hoe iny hono izy avy namonjy bal na avy namonjy boite de nuit dia izy tonga tany rano nahinakinika loatra hono izy dia tsy te hiaina eky hono izy ary tsy mila rivotra intsony fa avy namonjy bal. Na avy namonjy bala ianao mila rivotra. Dia karan'izany koa anao, na avy namonjy ino anao na avy namonjy ino anao, mila fanatrehan'Andriamanitra fiainanao. Laingan'ny devoly Andriamanitra tsy mila anao izany, laingany izany. Mila antsika ry havan'Andriamanitra. Jereo fa na avy nanota ary Adama sy Eva, izy avy nagnano raha tsy tian-Jagnahary, na ndraindrain-dahy efa iny Zagnahary nandondom-baravarana. Akory akato? Navita kafe aho, hoy Zagnahary tamin-jareo. Ary mbola nitady azy Andriamanitra, hoe, Aiza moa ianao, ry Adama? F'i Adama foana no nisitrika. Ary izy nisitrika iny mbola nikaroka koa Andriamanitra hoe, Aiza e? Nefa raha ny hita. Tahin'ny Tompo anie ianao. Anao indraindray tady hisitrika ianao hoe za ilay mety efa tsy izy intsony e, za milaza aminao mbola izy ianao. Ary tegna te hampirisika antsika rehetra rehetra, midira foagna amin'ny fanatrehan'Andriamanitra fa ao ny lakile. Afetsifetsen'ny devoly, rehefa avy nagnano fahotana ny olo araiky na nagnano hadisoana, tsy ataony mihitsy ny fomba hampirisika ny ologno iny hivavaka. Ozy azy mandeha am-piangonana. Aza tsotsovin'ny ito pasitera nareo ko hitanao andalana izy mivilia andalam-pasika. Aza mikorokorana aminanjy. Aza torotoro ananjy tany misy anareo. Ino ny antony? Mora anao ho very. Satria raha vao miha mangatsiaka miha mangatsiaka ianao dia farany izay ny raha te handomina anao mandomina anao daholo. Fa rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao dia mivadika tsy azo kitihina. Amen. Rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ry havana na misy raha farak'izay mahidiny ary lasa fotsy. Amen. Jerevo ange Mosesy e. Mosesy ange tena niaiky mihitsy ary nitambomavy hoe tsary nahita raha karaha ny kely za. Mosesy mpiandry ondry izay miandry ondry tamin'ny toerana anankiray nahazatra azy. Nangery take ondry anazy, namany take, nagnano raha tsy nanjary take. Fa indray andro Andriamanitra nisafidy an'io toerana io, ary tegna teo ny fanatrehan'Andriamanitra. I Mosesy tonga takeo niaraka tamin'ny kiranil ananjy igny. Gaga moa izy, Hola! Karaha mirehitra ity tanàna ity. Loza Andriamanitra mantsy azy, Eh, a Mosesy e! Alà ny tongotra anao, kiraronao, fa tany masina koa ny diavinao io. Eritrereto tany maloto, fa rehefa tonga teo ny fanatrehan'Andriamanitra dia niova ny anarany, lasa tany masina. Tsy fantako ino mety erreur anao no tonga eto. Anao mety manana vady misy telo sa firy? Tsy hitako le faha efatra. Anao mety olona faran'izay magnadary. Anao mety faran'izay olona heverinao hoe ratsy. Fa za milaza aminao fa olo karaha anao io mihitsy tadiavin'Andriamanitra. Satria ozy baiboly tsy avy hitady olo marigny za ozy satria tsy possible ataoko misy olo marigny zay. Fa olo nohamarinin'Andriamanitra ndraiky misy. Tsy avy hitady olo marigny za ozy fa mpanota mba hibebaka. Zany ny olo tadiavin'Andriamanitra e! Ka tsy fantako anao tonga eto ve mahatsiaro ny tegnanao fa mpanota? Mila anao Andriamanitra. Ary Jesosy ry havagna maty ho an'ny mpanota. Tafiditra agnaty liste anao. Tahin'i Jesosy ianao. Agnatiny ianao. Teneno an'izany ny akaikinao, agnatiny antsika jiaby. Agnatiny antsika jiaby. Mbola azo vonjegny tsara io. Amen. Na mba misy telo mba manjanaka anao, mbola agnatiny fogna anao. Tahin'i Jesosy anie nareo a. Tokony hagnano amen mafy mihitsy ianao nareo. Dia tsy haiko koa hoe mbola ino koa raha mbola mampisalasala anao. Za zany tonga eto androany mba te hampirisika antsika hiverina amin'Andriamanitra. Avereno ilay fihavananao amin'i Jesosy. Amafiso fiainam-bavakanao. Na ino fahadisoana vitanao tany ambadika, miveregna amin'i Jesosy ianao fa mbola tsy tara. Ary aza adinonao fa amin'Andriamanitra zany tsy misy fahotana tsy azo avela zany. Lengan'olo zany resaka fa namono olo, nangala zaza, tsisy fika. Izy koa tegna anjegny hoany, oh erneke oe, lengan-jare zany, lengan'ny devoly zany. Amin'Andriamanitra fahotana jiaby manjary avela daholo. Fa le tsy azon'Andriamanitra avela kosa, zay navononao. Satria hozy izy, zay manafina ny fahotany, tsy ambinina, fa izay mitsotra ka mahafoy azy no mahazo famindram-po. Enga anie Andriamanitra androany hamindra fo aminao. Enga anie Andriamanitra androany mba hitahy anao. Enga anie io olona akaikinao io androany mba hifanena amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Jereo tsara ilay amen. Io ry havana no ivelomantsika kristiana, fanatrehan'Andriamanitra. Anao nge raha mba mi-calcul raha mi-se passer amin'ny fiainanao anie indraindray fa tady hanimba anao e! Tady hanala baraka e! Tady hahafaty mihitsy e! Fa noho io fanatrehan'Andriamanitra io an, mivily à gauche mivily à droite foana ny accident, tsy mahakasika anao ny loza. Andana remarquer fa raha karama fraisinao isam-bolana tokony tsy havelona anao aby. Tsy mahampy anareo mianakavy fa noho le fanatrehan'Andriamanitra mihaino normal karaha olo jiaby io ary olo mizaha anao ndray tsy karaha olo miasa loha. Amen. Tahin'i Jesosy anie ianao. Inona ny avolaranao moa aza kivikivian'olo e. Mivavaka akany e. Mivavaka akany e. Or nefa le zavatra eto mila ny fanahinao. Ya. Ndray andro nisy olo nitaraigny taminah hoe Pastera, za anie ozy mahatonga anah tsy hitahita tontominay ozy izy mitrotro aminah. Tsy managna azy ndray mosy. Tsy managna azy ndray mosy. Anao ke zao io zany tegna tsy managna azy ndray mosy satria tsy tafapetraka ambony sezin'ny eglizy intsony. Ya. Ah za manko ozy le tegna tsy zaka ozy lazainjareo miova finoagna. Miova finoagna. Mba hainareo moa definition zany atao hoe finoagna zany? Mangalà anao baiboly a dia vakio ny bokin'ny Hebreo toko faha 11 ny andininy voalohany fa hozy hoe ny finoana hozy dia fahatokiana ny amin'ny zavatra antenaina, fanehoana zavatra tsy hita. I fiangonagna ty toeram-pivavahana, toeragna fitezana olo, toeragna fanovogna fahalalana fa tsy anaram-piangonagna ny idirantsika an-danitra. Fa ny finoana ao an'Andriamanitra. Inona ilay finoana teo? Fatokiana ny amin'ny zavatra antenaina, fanehoana zavatra tsy hita. Ary ny finoana hozy dia avy amin'ny toriteny. Izany hoe raha vao matetitetika ianao mitandregny toriteny dia lasa vehivavy manam-pinoana anao, lasa lehilahy manam-pinoana anao. Ary ny toriteny hozy dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Ka aza miasa anao raha marobe ianao. Fa anao io fa olo maventy mahazo ny raha enao raha manjary aminao ary izy koa anao ok foagna fa tsy azo andingana fantanao hoe fivavahana marina zegny na tsy izy fa le olo mbola tsy ary tonga teto de mikoraka raha maro be za zao vao tsy ela naregny efa nisy fotoagna zay moa za nagnembagna olo tonga de take fogna mbola ery karakory nagnimbanako. Zay olo tsy hitanao no nidiriny avy taminy. Nareo zany raha magnaraha tsôko tsy mba mivolagna raha marina. Ary za sira fiony nahita anah nagnembogna zany tsara le takatiny fa raha nagnembogna tagnaty eritreritra ananjy fogna za. Nareo raha karanjegny. Inona ny agnanovanjareo anzany mba hihaino olo mitandregny antegna satria fantatry devoly tsara fa ze olo mihaino antegna io miôva toetsaignazy. Manomboka mahazo ny raha izy. Misy raha manomboka tsy vitany lasa vitany. Misy zavatra tsy hainy taloha lasa hainy. Dia hitan'ny devoly tady agnadaly fanjakan'Andriamanitra eto Tamatave eto dia magnano raha agnaratsiratsina antsika foana. Zaho andray andro tegna ketraka mitsy fa olo place raiky taminah tagny an-tropilany magnaratsy anah na. Fantanao moa izy Pasteur David zany? Ah zay olo gidragidra e! Zay olo tsy manjary zanana ela be karaha nefa izy amin'io mizaha tanana. Fa manko izy fo mandeha. Anao ozy koa fa ny tanany zegny nagnanihaona ozy na nikasokasoka aminanjy karaha io izy amin'io sady ataony exemple zany. Tonga de lavo. Zay moa za ô! Mbô tiako ndray trotro amin'olo karaha ndrey. Ouh! Zazoary! Megnamenatra foagna izy avy teo satria tamin'izany nisy olo nagnafatra anah tany Antananarivo dia niandry tany billet d'avion. Dia am-baravarana ny raha ity misy soratra zay ty hoe Pasteur David. Dia koa mena ataoko hitany mihitsy zany hiditra anaty tomobile doza e. Matetiky zany le olo dia magnano raha foagna. Hoentiny andotoana, anaratsiana fa tsy jerevany aby hoe ino moa raha ampianariny akato, ino moa raha ataontsika akato. Ary ho avy izao maraina antsika hiroso amin'ilay fanasan-tongotra, ho hitanao keo ny impact an'io amin'ny fiainanao. Ho hitan'ny masonao hoe karakory moa fahasoavana azo anatin'izany. Ary matoa izy io nataon'i Jesosy raha mbola manjary hanompo. Ataovy izao izy ho fahatsiarovana ahy. Amen a! Tahin'i Jesosy ary ianao e! Ao amin'ny Genesisy toko fahatelo a! Genesisy toko fahatelo andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny fahefatra amby roapolo. Izy koa mba ao Baibolinao mba sokafy. Ilay tsy manana ireny mba mivangà. Genesisy toko fahatelo. Ndraikindraiky ireny mampimoehy be mahita paozinao tsara be nefa Baiboly ampisinao. Humm. Tahin'i Jesosy. Raha miondrikondrika efa mikozaha taminao fa zay ela. Miondrikondrika vao ndeha mankafy nazy. Iny koa mra manjary koragna. Raha kabary tsy valia. Genesis toko fahatelo. Ko pizza izy ke efa nahazo anao. Humm. Ko saka be efa maro efa nahazo saka. Izy baiboly sarotsaro tany misy ananjy. Genesisy toko fahatelo andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny fahefatra amby roapolo, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Jehovah Andriamanitra, Indro ny olona efa tonga tahaky ny anankiray amintsika, ka hahalala ny tsara sy ny ratsy. Ary ankehitriny, andrao haninjitra ny taniny izy ka hakany koa ny hazon'aina, ary hohaniny ka ho velona mandrakizay izy. Ka dia nesorin'i Jehovah Andriamanitra tamin'ny saha Edena izy hiasa ny tany izay nanalana azy. Eny, noroahana ny olona ary nampitoerina tany atsinanana ny saha Edena ny kerobima sy ny lelafo misambatra mihebiheby hiambina ny lalana mankany amin'ny hazon'aina. Jereo tsara an! Indro izy, Ny olona efa tonga tahaky ny anankiray amintsika. Hitanao? Rehefa ianao izany eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, dia io ny anaranao, tahaky ny anankiray amin'Andriamanitra. Efa nisy fotoana nampianariko anao an'izany an, hoe mangalà ho anao vy an, dia apetraho amin'ny andriam-by, fa lasa misintona zavatra ho azy iny. Na dia tsy andriam-by aza izy tamin'ny voalohany, fa noho ilay fifampikasokasohany tamin'ilay andriam-by, dia lasa misy force misintona zavatra izy. Dia hozy Jehovah Andriamanitra teto hoe, Indro izy efa lasa tahaka antsika, indro ny olona tahaka ny anankiray amintsika, ka ahalala ny tsara sy ny ratsy. Ianao izany rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, dia lasa misy natiora-n'Andriamanitra mipetraka ao anatinao. Izany ry havana mahatonga ny atao hoe fivavahana tsy tian'olo. Mbola len'olo aby mahita anao keo mampijonjo ny tavoahangy toaka agn'arabe. Ary amenjareo saigny zay hoe eh mec e, mec e! Ah, ça va eh! Zay maka anao eh! Satria hitany ianao mamo. Fa voarenin-jareo ianao nandeha mbolo madiniky hananganana fivoriam-pianakaviana. Anadary aka, miava finoagna ka, tsy karaha n'ino ty zany ry babanare nare, anao le mihinan-toaka agn'arabe na sy ino ty zany babanao no nefa ino tsy nahitan-jare courant, tsy mandray ny rano anao tsy nahitan-jare courant. Ary dia mampalahelo dia mampalahelo raha ohatra anao lehilahy ka mandrara vadinao mandeha mivavaka, anao farany lehilahy mampalahelo indrindra. Verinao dinin-dalàna anao mahita viavy misengy na viavy maditra. Verinao dininao zany, anareo mizaha anah reo, dininareo zany. Tsy mba zara be nare vadinareo mandeha mivavaka. Akato boko sy ry zafy tsisy mandre ny anah. Vinirako edy le mikitikitiky anao ka. Hum sa karakory mpiteny. Reny miaraka masiaka aminah koa reny. Aleo nareo hitany reny. Ya, tena marina anie zany e. Tahin'i Jesosy ianao. Teto a, i Adama sy Eva dia noroahan'Andriamanitra tsy ho eo amin'ny fanatrehany satria nanota izy. Zay zany raha mila fadiana mafy raha tianao ho présent aminao ny fanatrehan'Andriamanitra, alaviro ny fahotana. Zany ry havana tsy mila azavaina hoe ino daholo Pasteur ny atao hoe fahotana. Antegna na mba tsy mivavaka fantantegna fô raha tsy tia Janahary. Sa tsy marina zay? Donc tsy mila azavaina be hoe ireto avy ny ota. Teboka voalohany. Efa hainao zany e. Mba tsy koragna. Tahin'i Jesosy anie ianao. Tahin'ny Tompo ianao. Rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra antsika kristiana dia sahala amina trondro mbola anaty rano, amin'ny place-ny. Teneno amin'ny akaikinao, amin'ny place-ny mbola. Fa ny trondro ry havana na mba te hi-zeste hiakatra ambony tanety ary tsy dihiny ekeo. Ohatra hoe mahita olo magnano piscine ny trondro dia mamakatra ake koa. Magnano bain de soleil. Manjary rô edy. Azonao? Tsy mety. Ary zay nahatonga an'i Jesosy niteny hoe tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ny olona ka tsy reraka. Tsy mety hozy Jesosy. Raha koa fa nivolagnan'i Jesosy tsy mety zany dia tsy mety. Tahin'ny Tompo ianao. Amen a. Amen a. Rehefa tsy eo kosa anefa ny fanatrehan'Andriamanitra dia mitovy amina trondro nakariny ambony tanety ianao. Na mba Baraoa ary ny anaranao, tsy afaka sakafo ianao fa tsy afaka mihetsika. Na Zompo anaranao, anaty rano koa mety ianao. Tahin'i Jesosy antsika rehetra rehetra. Ka raha misaraka amiko anareo ry Jesosy dia tsy mahefa manao na inona na inona. Ny fanatrehan'Andriamanitra ry havana tsy inona izy io fa lieu de refuge na toeram-pitsaharana. Toeram-pitsaharana. Raha anao zany mba te hiala sasatra dia ao no fialan-tsasatra. Amen! Izay nahatonga an'i Davida mpanjaka nilaza hoe, ao amin'ny Salamo 23 un, Jehovah no mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory ahy. Satria miaraka aminazy eo Jehovah, tsy hanan-java-mahory aho izy. Mampandry ahy amin'ny ahi-maitso izy. Mitondra ahy amoron-drano fialan-tsasatra izy. Ary na dia mamaky ny lohasahalako fahafatesana aza aho, tsy hatahotra ny loza, fa Ianao no amiko. Mamelatra latabatra eo anoloan'ny fahavaloko Ianao. Ny kapoakako feno dia feno. Eny tokoa, fahasoavana sy famindram-po manaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako. Mba vakio ange iny Salamo 23 iny fa ho hitanao ny révélation hoe ohatran'ity kay zany ny zavatra iainana rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Raha te ho eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao dia mila mahatsiaro an'Andriamanitra 24 heures sur 24. Amin'ny raha jiaby ataonao, hivoaka ny tranonao, mila mahatsiaro Jesosy hoe apetrako am-pelatananao ny diako. Izy io anie tsy voatery anao mahavita mivavaka lava be oe! Izany manko matetika mahadiso hevitra antsika. Heverintsika rehefa tsy lava be vavaka dia tsy izy. Heverintsika fa raha tsy mitomany ny vavaka dia tsy renin-Jagnahary. Ia, misy misy fiangonana magnano izany mihitsy, mankany indreo mitomany, tomany aza, tomany aza. Azoko onony zay mbola hely bôka tia raha. De mandeha amina fiangonana le mbo antsiniky regny e, de mbo pare koa zay. Tsara anao na marihana aty mitomany de faranao gong samy gong raha mahery any mifanonona. Tsongoina ndraiky le marihana. Nefa raha io tsy raha io. io mitomany io tsorona ery ingahy. Dia dia tsikiriny tamin'izany hoe nahazo i Davida hoy zareo izany tsorona ery. Aza koa ny tampon-palahelo. Akaiky koa tsy ankanonona anaram-piangonana. Efa maro raha ny lalovana. Ka tsy karan'izay fa ataovy zavatra avy agnaty fo. Tsy haiko ndraiky moa anao isaka mivôlagna anao tsy maintsy mitomany, mitomany aza. Fa izy koa olo normal fogna anao, ataovy normal ny fiarahanao amin'ny Tompo. Mila mahatsiaro an'Andriamanitra tsika. Amin'ny raha jiaby, amin'ny fiainanao rehetra, mila mahatsiaro Jesosy eo. Fianaragna ry zanako apetrako aminao. Za i Jesosy, indrindra tsika le misy problème regny, teneno aminazy. Za Jesosy e, tegna diso zao tagnatin'izy io. Fa za ve ty tsisy olo hiaro anah na iry babako na ry patron-ko na chef-nay mety tsy hiaro anah. Efa raha toko tsy arovanao za angadra za tany ka agnaty gadra agny de sao tsy magnome voninahitra anao. Arovo za. Amen. Ho hitanao fa hiaro anao Andriamanitra. Le izy tsy raha sarotro be fa raha tsy vitantsika. Ary ataovy am-pinoana. Mila matoky ianao fa chaque fois anao mivôlagna, maheno anao Andriamanitra. A chaque fois anao miresaka, mihaino anao ny Fanahy Masina. Tena mila managna assurance ianao hoe za anie zanak'Andriamanitra. Amen. Zany anie mahatonga zaza ka fa fôtsifôtsy fa ataon'olo vazaha foana. Abana vazaha? Mba tsy vazaha. Mba ô raha. Tonga dia vazaha foana. Ahoana lesy vazaha? Satria fotsifotsy koa. Izahay ry zaza do nahindigny ataon'olo vazaha. Koa anao nahindigny ataon'olo vazaha olo mankalefo karony. Azonao? Olo misangisangy. Tahin'ny Tompo ianao. Tahin'i Jesosy ianao. Mifankazara ozy amin'ny Tsitoha dia hiadana ianao. Ary izany ozy nahatongavan'ny soa aminao. Isan'andro ry havana isan-tetiteky mivolagna avao amin'Andriamanitrao. Ah Jesosy e, ah Fanahy Masina e, mifandraisa amin'Andriamanitra, mivavaha, midira amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Amen. Io ihany koa ry havana, raha hazavaina ny atao hoe fanatrehan'Andriamanitra dia toerana feno fiarovana. Toerana magnino e? Feno fiarovana. Anao io nge tsy manda anao fa maro ny olo mamosavy anao fa tsy mahomby e. Tsy raiky tsy roa olo mankahala anao io. Ka raha sanatria ny vava anao tsy mba miditra lalina amin'ny fivavahana, tsy mba mazoto mandeha am-piangonana, tsy tia mamaky baiboly, tsy tia manongalatry mivavaka, maro raha tsy kotrôla aminao e. Dia mivolagna aminao za. Tsy mampatahotra ô. Fa mizaka raha marina. Sao anao variana. Fa hozy ny baiboly hoe, ny devoly fahavalonareo hozy dia miriondriona tahaka ny liona mierona ary mitady izay harapany. Ny fagnafodiny mila eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao. Dia ho hitanao fa tsy hakitika anao satana. Ho hitanao fa tsy handaitra aminao izay karazana tsy manjary ataon'olo io. Lasa misy fiarovana. Io ihany koa ry havana dia toerana feno fitsaharana. Raha manana trano, fiara blindé ianao, mais possible mbola azon'ny fahavalo. Fa ny olona eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tsy azon'ny devoly kitihina. Ary izay mikitika anao, hozy ny Baiboly, dia mikitika ny anak'Andriamason'Andriamanitra. Aleloia. Tadidiko a, za mba mpanaraka vaovao a, mba namaky za indray andro ny tantaran'i Ben Laden, i Osama Ben Laden. Io rangahy io a, à l'époque dia nanamboatra izy bunker. Zany hoe toerana tena blindé tambany tany tany. Tsisy olo mahita varangarana miditra any. Ary na zeranao bomba ry io a, tsy tratranao. Tany izy no niafina. Fa tany mihitsy izy no nosamborin-jareo tany. Dikan'izany na managna an'iregny ianao, tsy afaka miaro anao regny. Mbola voatafiky ny Amerikana ihany Ben Laden na dia nanana ilay bunker. Fa raha manana an'i Jesosy ianao, tsy misy fahavalo afaka hikitika anao. Raha eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao, na ny erreur-nao ara lasa fitahiana ho anao. Maheno anah ve ianao an? Amin'Andriamanitra ry havana fahasoavana foana. Hitanao ka raha ataontsika amin'ny zanakatsika, raha tia miaraha izy ireny foana anao. Tsary nisy fotoana anao nanontany ino daholo ireo défaut-nao. Andeha ho mera zanaka anao anao ny tsy mbola naditra nandregny aho. Tsary misy ray aman-dreny mananjegny fa dia omenao foana. Na dia vao nandregny ary izy namenao vely ka nahita kiraro antonony ananjy ianao miarabe. Hum! Antonony an'i Jean Luc aty an! Hoalay. Efa azon'i Jean Luc edy ka. Hum! Vao mahita raha metimety foana anao avelany. He! Mbô antonony Claire eky e! Efa azon'i Claire io ka. Tahin'i Jesosy Claire a! Izay ny fitiavan-janaka. Ary jerevo aloha za ny reny a! Enjana be ny reny raha hamantatra ny langage ny zaza. Zaza menamena ange tsy mbola mahavita mikoragna e! Tsy mahavita miresaka e! Vao mikofokofoka foagna zanany hoe tianao ny zaza tao. Nefa zaza menamena tsy miteny. Vao mitomany foagna zaza dia hoe avy miara sakafo izy io. Dia tonga dia iny tokoa zany hoe mampianana ilay tomany e! Dia eritrereto antsika olombelona raha enjana be hamantatra langage-na zaza izay tsy mahay mizaka. Indrindra fa Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, mamantatra zavatra ilainao Izy. Eny, mihoatra lavitra noho izay tadiavinao omen'Andriamanitra anao re. Za dia tegna magneky an'io Andriamanitra io, fa tsy takatry ny sainao raha ataon'izy io. Mbô aza miala amin'Andriamanitra koa anao any kongonao ao. Tahin'i Jesosy anie. Midira lalindalina, na izovy manakana anao, midira koa. Andeha lanitra ny tanjona. Hamonjy fanahy ny tanjona. Ka aza mba kivikivy amin'ny raha hitanao. Ndraikindraiky manko antsika ry havana mety possible anao mety hiharan'ny raha tsy rariny. Mety misy raha mampalahelo anao nataon'olo tam-piangonana. Eny mety i pasitera mihitsy nagnano raha nadendiana anao. Tsy i pasitera idiranao an-danitra e. Za dia magnazava aminao. Izy koa venir anao aminahy tsy idiranao eglizy ianao arô zo raha. Ary na mba andeha aiza anao hivavaka na andeha tsy alan-dRamavinibinitra foagna no mba am-piangonana. Satria olo tonga am-piangonana zany anie mpanota daholo e. Fa nibebaka. Mety misy amin'ireny mpangaro-posy. Misy mihitsy amin'ireny mety mpangala-badin'olo. Mety misy amin'ireny garora. Mety misy amin'ireny tegna henjana mihitsy e! Azonao? Fa izy teny am-piangonana ka le. Maheno ve tsika tao? Indray mandeha raha mba nanatoro antsika teto raha tadidinao hoe izy koa te handeha hitady ny marina ianao mandeha any Ambalotavoahangy. Indray mandeha za le lehiben'ny fonja teto mba nagnantso anah mba avia anao izy mba hagnano visite de courtoisie. Mba nandeha mba nanao visite tany izy. Mahafaly zay rehetra anontanianao ao a, tsisy fahadisoana zany nidirany tao. Mba nanontany anao tsy ny viavy tsy ny lehilahy, ino ma reo nidirany tao? Eh pasitera a, mendrikendrehin'olo. Andeha ndray koa anao mivadika, humm tsy fitiavan'olo anah tamin'ny quartier no tongavako ato. Tsary mba nisy araiky mba nivoaroy nangalatra nandeha koto. Ka hitady olo marina tany. Ampiangonana ihany ny arenesanao mifona Jesosy fa nantsinika eh ampiangonana ihany. Izy koa akay. Humm. Zay ny anontanianao ka ndray marina aby. Ia. Mba nanantona reka tibotibabo zay za nagnino no teny manko. Eny, raharaha ny fiainana e! Ary izy, ny fiainana hono raharaha, f'izy tsy raharaha. Dia ny Tompo anao, ka raha handeha à l'église ianao, miomàna fa misy mpangalatra akoho miditra aketo, fa izy tia vavaka. Izany nefa matetiky mahakivy olo marobe, raha vao ohatra hoe hitany hoe mpiara-mivavaka nisy raha hafahafa natao. Hum. Lafitra ilay fiangonana io. Olo tany zany nagnadala ke akato ndraiky tsy tiana. Hum. Hum. Regny ndray mba paozin'olo mivavaka ka. Tsy raha i pasitera edy manjetra zipo ataonjareo. Hafa manko hoe za zany manjetra zipo io de de koa hoe nataoko short ndraiky niny an'i Riano de nataoko jeune nataoko dringidringiny zay. Tsy raha za mpanjetra zipo. Aleo dia hazavako raha. Fa anao ndray koa fa mitrotro ny lalanao koa tsy ao va teto fitia. Ka anao aza mba magnano raha magnano zany io paozin'olo tsy andeha mivavaka hum namako tsy tiako mivavaka ato magnatao lokomena dolo mahavidy zany ka le akory tanterahana. Tsy raha pasitera mivangy zay. Anao donc andingana hizara loko mena teto kiaka fogna anao tsisy i raha findosiny ry vandramonjare agny sasany ary mivoaka hely meriny mangositra hitako le fo e fa tsy voa akory manao hiady amin'olo magnano tsy raha azo ady kely mbola fatanitany anao vao miditra esory loko mena anao mivavaka io loko Tahin'ny Tompo anie tsika. Ka eto zany ry havana tsy toerana ndeha hitsaratsarana olo fa toerana anovozana fahalalana. Toerana anompoana an'Andriamanitra. Toerana ampitomboanao ny ara-panahinao eto. Izay raha hitanao fa tsara aketo sambory fa tsy paozin'olo. Dia misy amin'izy ireny hoe makoreliny fa tonga mivavaka. Mbola zatra amoron-dranomasina izy. Velon-dra mbola akany foana izy namaky eto. Hum, ataovy tonga ny Tompo ny koragna. Eh, raha marina izy e. Tsy adidiko antsika tamin'ny FDC iny an, taona zao tsika makoreliny maromaro tao an. Hum. Mandeha fiderana ambony eo jereo hum. Sady mamatsy goma mihitsy hum. Dia nisy araiky zay nitory taminay sy madamo zay mody nitiavina nareo takala hitahiana sy mitafesena. Dia ahoana zany ianao amin'izay? Ary jereo manao koa mamaky tantaran'i Jesosy a, presque olona zay tsy milamina jiaby reny reny camarade. Hafahafa ho anao Jesosy io. Ary izy koa tsy nanan-jaigny tsy voavonjy aloha. Ary izy magnan'ino mba avy nagnadala. Antsika jiaby reny mba avy nagnadala. Ia. Tafenerivo zao zay omaly, nifanena tamina collègue sasantsasany. Dia mba nisy nagnantso hoe ahoana Pasitera? Ino izy? Ino? Hozy ry ingahy. Ino Pasitera David? Ino? Hozy ingahy. Jusque nazavaiko manokana hoe zava izy hoy ingahy Pasitera. Zay izy vao nahita. Ary hozy ingahy koa tsy mitory teny ireo vazaha mbola tsy mahita olombelona. Azonao mijaly ny olo? Karanjegny ny olo. Amin'olo zany anao ke mbola anao tanao fogna eny. Fa anao amizao tsy e. Tahin'i Jesosy enao. Ka mbola averiko eto eh, mila fanatrehan'Andriamanitra fiainananao. Amen. Mila fanatrehan'Andriamanitra. Ao amin'ny Nomery 35 ao a, Nomery toko faha-35, ny andininy faha 28, dia misy tantaran'ny zanak'Israely. Misy toerana fandosiran-jareo. Raha ohatra hoe misy olona avy nanano défaut farany maventy na namono olo na nangalatra, ka izy koa mbola tafalefa amin'io toerana io izy. Ndao aloha vakintsika Nomery 35 e. Nomery toko faha-35 andininy faha-28, izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Satria tokony ho nitoetra tao an-tanàna fandosirana izy, mandra-pahafatin'ny mpisoronabe. Fa rehefa maty ny mpisoronabe, dia mahazo mody any amin'ny zara-taniny ihany ilay nahafaty olona. Izany hoe ny zanak'Israely izany misy ny antsoina hoe lieu de refuge, toerana fiafenana, toerana fandosirana. Izany hoe izay olona tafiditra amin'io toerana fiafenana io akao tsy azo kitihina. Tsy azo kitihina. Izay ny lalànan-jareo. Ka anao raha vao une fois tonga amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tsy azo kitihina koa anao. Enga anie mba ho anisan'ny olo tsy azo kitihina ianao io amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Amen. Amen e. Ka isika manana tanàna tsara be. Tsy aiza fa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Io azonao idirana na any an-trano na any amin'ny toeram-piasana na bazary n'aiza n'aiza afaka miaraka aminao foana ny fanatrehan'Andriamanitra. Fa ny ahafahantsika ry havana milomano sy miaina amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia amin'ny alalan'ny fatokiantsika fa eo Andriamanitra. Anao zany mila mahatoky fa anao mipetraka eo, eo Andriamanitra. Anao mandeha mianatra, eo Andriamanitra. Anao mandeha miasa, eo Andriamanitra. Any amin'ny saignanao any mila misy zavatra amboarinao. Hoe zava izy miaraka amin'Andriamanitra. Mety hanontany anao olo aiza izy anaty fôka toa. Mba imagineo fa antsika anie tsary nisy nahita tsinay antsika zany e. Fa zovy aminareo fa mahita tsinay nareo. Olo mahita tsinay zany mibôra tsinay nareo. Izy koa olo salama fogna tsy hitanao zay ny tsinainao. Fa antsika retraretra reo mino fa agnatin'ny kibotsika ao misy tsinay. Fa tsy marina zay. Anao zao mino fa misy vavony agnatinao zay mahatonga anao masaka mankany. Satria ho levonin'ny vavoninao le izy après. Tahin'i Jesosy ianao a. Fa magnino anao tady tsy hino Andriamanitra zay nagnamboatra vavony. Magnino anao tady tsy hino Andriamanitra nagnamboatra tsinay nefa mino ny fisiana tsinay tsy hita maso. Jesosy anie hitahy antsika. Amen. Ny olona ho fanatrehan'Andriamanitra havana dia misy fiarovana amin'ny lafiny rehetra. Ary tsy anderana loza. Tsy hamerina famosaviana. Ho hiraikitra aminao izany manomboka androany. Aleloia. Tegna tiako milaza aminao fa tsy afaka mandositra any amin'ny mpamosavy izany ianao. Tsy afaka mandositra any amin'ny bisikity izany ianao. Satria ry havana ny devoly, efa matetika averimberiko izany, devoly tsy tia olombelo. Na olom-pivavaka na olon-tsy mpivavaka, tsy tia ny devoly. Ny antony nandringanan-Jagnahary ny devoly avy tan-danitra tao, te hitovy tamin'Andriamanitra. Isaky mizaha Zagnahary zako mitovy aminao aho ozy. Mitovy kely izy mizaha Zagnahary zako mitovy aminao aho. Andro raiky toviziko aminao aho. Fa tsy mba nataon'Andriamanitra nitovy taminazy jusque izy antitra fo. Efa antitra izy any andro kely. Za raha efa andeha. Tsy mety mitovy amin'Andriamanitra. Fa antsika olombelona ndraiky an, izay tsy nitondra am-bavaka. Tsy nifady hanina, tsisy fanatitra mba nataontsika, hozy Andriamanitra hoe, Ndeha isika hanamboatra olona tahaka antsika, araka ny endritsika. Amen. Jaloux amin'izay zany satana isaka mahita anao. Vao hitany ianao mandala bazary kely, avy ndraiky dia mitovy amin-janahary reto. Vao hitany ianao mandeha bazary be toy izay, avy ndraiky zanahary reto. Dia karaha ataonao zao a, raha ohatra anao ka betsileo, vao mandalo zao dia avy ndraiky rabetsy amizay. Raha ohatra anao betsimisaraka, avy ndraiky betsimisaraka reto. Ainsi de suite. Azonao ve izy? Ka raha vao mahita olombelogna foagna i devoly avy ndraiky raha mitovy amin-janahary regny zao. Ohatran'izany. Dia tsy possible mitsy ianao andeha agnatin'olo jaloux aminao. Zany anie mahatonga an'ireny olona diso fanantenana andeha hitady aody ariana hono, angaha devoly manankarena? Ozogno azon'ny devoly avy tan-danitra tao, ozogno. Zany mahatonga ananjy io, izy koa fa olo mikotrokotroa le ody ratsy io, ampakariny malôha raha anaty pataloha. Fitahiana raha manao zany? Hum. Tsy maintsy misy raha hafahafa foana. Izy koa fa mikotrolo izy. Tsary mba nisy olona nahodika niaigna milamina. Misy raha hafahafa foana magnaraka azy. Donc devoly tsy voatahy. Tsy possible izy andeha hitahy anao. Devoly tsy manam-pitiavana. Tsy possible anao andeha hizaha ody fitia am devoly. Jerevo regny olo tratran'ny ody fitia regny fa mahaolaola nefa alefako. Hoteneniko avy à gauche c'est quoi anti-taille pub. Karaha tsy hainao zany ino raha mahazo ananjy. Fitiavana manao zany. Donc devoly tsy manam-pitiavana fa anao zay mandehandeha any lainga zare zany. Indraindray koa tsika voafitaka amin'ireny hoe mahay mizaha felatanana e! Dia arosirosonao any felatanananao. Raha mba fantatrao mantsy fa amin'ny tananantsika io na le à gauche na le à droite misy varavarana ara-panahy afaka idirana anatinao koa amin'ny tanananao io. Tsy atoroko anao foa hoe hatraiza. Amin'ny felatanana rehetra. Misy varavarana izy io izay ahafahana mamantatra hoe karakory ny lasanao. Ary ny mpamosavy matetiky le raha tiany hitranga ny teneny oh non ireo jour pas teo zao. Efa nisy namanay tratry narakaran'izany. Nandeha tamin'ny toerana anakiray nidôladôla moto aho dia mijery an'ireny olona mpamanana carte ireny, cartomancienne. An, mijery izy zany dia hoe mamantapantra akaiky ah non ah ho afaka bac zalahy teo izy olona raiky. Ouh raiky ndray ozy karaha an'izao. Tonga tamin'ny namanay raiky io ouh anao ozy moto ozy efa telo. Lalana omboagna amin'iny mbola firy kilomètre? Eh, nanaky ny tomobile eh. Tsy nasaky nandeha moto. Azonao izy? Satria devoly mandainga, ratsy. Tsisy raha mba tsara zay ny hitanao aminazy. Tahin'ny Tompo antsika rehetra rehetra. Ao amin'i Jesosy ihany no misy ny hery faratampony. Raha te hizaha anao ny atao hoe faratampon-kery amin'i Jesosy. Na i Job milazaka azy mpimasy be tsy mahasahy mitsangana anatrehan'Andriamanitra. Zehe zao fa avy nahita na sy navavy masoko zao nahita. Nandeha nitory teny tambanivolo be amin'ny toerana mbola manompo sampy be reny zay. Président fokontany tamin'io toerana io mihitsy no mpimasy be. Le ikezan'olo jiaby mandatsa-baratra e, kôfa misy tany trôraka misy vato reny de abiribiry ny vato io. Zany matory ambonina sezy magnan'io de membaka izy mitsingebaneva. Dia inona no nataony? Anareo tsy mahazo mitory filazantsara aminay chrétien hozy taminay izy koa tsy mahavita raha ataoko. Sanganehiko dia namana akory reky raha ataonareo. Ino raha nataony? Nalainy ary seza banc lava be reny. Dia natoro takizy ny tsy lanilany teo. Dia izy karaha nitokatoka reo humm dia mimakatra izy ambony seza iny. Mba te ankehitriny ianao tsy hay efa Ramagali ho'a le ao zany tagnaty sainiko ta. Fa teo ndraiky za zegny mba nantakatra hoe asan'ny devoly anie izy raha nony igny. Za amin'ny anaran'i Jesosy za tsy amby miaraka amin'igny koa pa! Latsaka. Eh mandry tomany tonga eh. Humm. Tegna narary nangamba zay miteny ody. Eh anao tegna le mbola vao nampiasain'Andriamanitra koerakoera hely io lela ty. Zay tonga andramo helihely tangoro olo vonjenareo président eh. Vonjenareo f'izy koa aza nangatsiaka izy koa azo mitazona olo nagnino olo nagnanjy olo. Ny farany nasainy nibebaka. Nasainy nivavaka nandray an'i Jesosy. Amintsika midinika izy lasa mpiandry. Izay ilay fiasan'Andriamanitra. Tiako tenenina amin'izany, amin'i Jesosy ihany no misy hery faratampony. Aza mba andaingandaingan'olona anao hoe andao miarmy e, mahay raha e, mahay manao an'izao e. Mbola devoly foana izy izay koa tsy manonona ny anaran'i Jesosy izy. Devoly tsy mitsitsitsy anao. Devoly tsy mitady zavatra hampanjary anao zany. Ka raha tianao anao hanana hery hanoherana ny asan'ny devoly, meteza ho eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ataovy izay tonga anao ho tafiavina amin'Andriamanitra. Aza atao raha mahavinitra an'Andriamanitra. Aza atao raha mampalahelo an'Andriamanitra. Mivavaha foana raha mbola azo atao. Fivavahana zany ry havana tsy mandreraka. Ny olombelona dia nateraka mba hivavaka. Fa tsy nateraka andeha hamonjy boite de nuit Pattaya ro. Hum. Ny olombelona dia nateraka hanompo Zagnahary satria Zagnahary nanamboatra azy. Voasoratra anaty baiboly ao zany, izao olona noforoniko ho ahy zao izy no hanambara ny fiderana ahy. Hitahy ny fiainanao anie Andriamanitra. Enga anie mba hanokatra ny masom-panahinao ity fampianarana androany ity. Alléluia. Amen. Amen. Tahin'i Jesosy ianao. Tahin'ny Tompo ianao e. Ary za dia milaza aminao fa eto Ziona misy fanatrehan'Andriamanitra eto. Feno fanatrehan'Andriamanitra eto. Izay afaka hanatsara fiainagnanao. Enga anie mba ho hatsarain'Andriamanitra fiainagnanao. Aleloia. Aleloia. Matetika ry havana dia ny attaque ny devoly foana no hitantsika. Eh, nangatahako eto devoly e. Eh! Nananjay ny ondrika e! Ary iny le nampianarako antsika nisy fotoana hoe rehefa mivavaka hoa dia mba miderà an'Andriamanitra aloha. Mba misaora an'Andriamanitra, misaotra Jesosy fa eto anao, misaotra ny amin'ny fanatrehanao. Fa misy antsika zatra rehefa mivavaka dia mandroaka devoly. Mba hivavaka dia miala satana, miala, miala daholo! Hitan'ny jiaby tao raha misy devoly daholo e! Fa angaha ve dia présence satanique foagna no mba tsapanao e? Mba miangavy anao koa za mba hahatsapa ny présence n'Andriamanitra. Aoka ianao mba hahatsapa ny présence n'Andriamanitra manomboka androany, anaty tokantragnonao, anaty tomobilinao, any bureau-nao, amin'ny tany jiaby andehananao. Aoka ho feno ny fanatrehan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia! Teboka anankiray magnaraka ry havagna ny fanatrehan'Andriamanitra dia toeragna famerenana amin'ny laoniny. Lieu de restauration. Eo zany no averina amin'ny laoniny. Anao ange tsy mahafantatra fa isaky tonga amina fivavahana karan'izao anao, na anao magnano culte personnel any ambadika any, misy zavatra amin'ny fiainanao averin'Andriamanitra amin'ny laoniny. Izany mahatonga anao ndraikindraiky lasa karaha misy vola miditra ho azy. Varotra ataonao karaha nandeha satria possible mety nisy olona nangalatra taminao quelque part tany. De ozy andeha ataoko izy raha mamalifaly viavy tô amizay adinony izy mikatramon'olo io. Lieu de restauration. De ataony devoly amizay raha mampakamo olo miditra eglise satria tiany ianao hikorontana foana. Tiany ianao perte foana. Tiany ianao very raha. Fa chaque fois anao tonga amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, averin'Andriamanitra amin'ny laoniny ny fiainanao. Tononiko androany ny fahasoavana, aoka hiverina amin'ny laoniny ny fiainanao. Aoka ho tsara lavitra ny zavatra hitranga aminao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Izay mino an'izany mba manaova amen mafy. Aleloia. Aleloia. Izany angamba no mahatonga anao rehefa mifanena amin'olona mitondra fanatrehan'Andriamanitra. Tsy maintsy mihatsara fiainanao. Tsy mba hitanao hatramin'ny mba nihaonantsika izay mba fa nihatsara fiainanao. Miloko mba fa manjarinjary zahana. Ohatrany mba efa azonao onogno tsara hoe zao raha tokony nataontsika mba rakady. Nisy rangahy zay mba avy nanano témoignage taminah Pasteur ino loatra ozy raha mbola tonga anah tsy mba nazoto nagnaraka anao hatramin'izay ozy. Za ozy vao fotoagna fohy fô mba nihainoako fampianaranao regniko ozy za zay fa maivankivana igny anah. Rehefa ianao io mifanena amin'ny olona mitondra fanatrehan'Andriamanitra, mihatsara fiainanao. Sady mahatsapa zavatra ianao satria averin'Andriamanitra amin'ny laoniny ny fiainanao. Aleloia! Amen! Amen! Hitahantsika rehetra anie Andriamanitra ry havana. Ny zavatra ataovy ry havana, rehefa misy fotoagna anao libre kely dia efa mivavaha. Tsy voatery ela dia za Jesosy e, apetrako aminao fiainako. Miasà amiko Tompo ô. Misaotra le. Anao koa tsy voatery hangata-javatra. Misaotra ananjy. Midera ananjy. Manome voninahitra ananjy. Teboka manaraka, ny fanatrehan'Andriamanitra dia toerana fakana tolo-tsaina na hoe lieu d'inspiration. Lasa mahazo inspiration ianao. Izy io anie ry havana anao tsy mahafantatra fa à chaque fois anao tonga amin'ny toerana sahala amin'izao ka tena eo ny fanatrehan'Andriamanitra dia lasa mahazo soso-kevitra anao e. Hafa raha toriteny eo fa anao karaha tonga dia mahazo ny raha ho azy izany hoe ah za io ro andeha hivarotra mare. Nefa le toriteny tsisy idirana varotra. Le toriteny tsisy idirana resaka tokantrano. Fa eo fotsiny anao tonga dia mahazo kolontsaina ho azy satria inspiré ny olona rehefa eo ny fanatrehan'Andriamanitra. Ny toerana misy fanatrehan'Andriamanitra dia tsy inona fa lieu d'inspiration. Amen! Amen! Ary ny toerana misy fanatrehan'Andriamanitra ihany koa rehefa dia toerana famafana ny alahelo rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy, aoka ho fafana ny alahelonao rehetra. Aoka hanalavitra anao ny alahelo manomboka androany. Manomboka ho feno fiadanam-po ianao. Aleloia. Aleloia. Amen. Ary za dia mitsodrano antsika rehetra rehetra reo an, mba hanomboka hazoto hivavaka ianao manomboka androany. Aoka mba hitoetra ao anatinao ny hetahetam-bavaka. Amen. Aleloia. Amen. Ary ianao aza kivy raha sendra ka misy zavatra sarotra lalovanao. Fa misy koa indraindray ry havana ireny zavatra sarotra lalovantsika ireny, fomba itenenan'Andriamanitra amintsika. Fomba itenenan'Andriamanitra amintsika. Tadidiko misy an'izay manam-pahaizana anankiray antsoina hoe McMurdock. Izy dia nilaza mihitsy hoe ny olona niarina zavatra sarotra hozy dia fitaovana mahery vaika hampahery ny hafa. Azonao? Renin-dala ange ianao manontany an'ireny olona avy nisara-bady ireny e! Hain'ireny magnanatra. Ya, hitanao azy e! Ataovy karahan'izao. Ataovy karahan'ity. Ndana manontany an'ireny olona avy nisy problème maventy ireny fa ireny tompoko dia mahazo lesona tsara. Satria eto amin'ity fiainana ity an, tsy voatery nianaranao tam-pianarana daholo raha jiaby. Fa possible problème nampianatra anao. Possible aretigny nampianatra anao. Possible tsy fisiana nampianatra anao. Amen. Zany mahatonga ny zanak'olo sahirana matotra ho azy. Tsisy olo nampianatra ananjy ty fiainana iny voalohany hoe alou tsegny e, alou e. Ny zanak'olo sahirana matotra ho azy. Mahay mitsitsy ho azy, mahay mahandro, zaza fito taona fa mahay mandroso aminy. Ia, kofa lany lany rano iray ampiany. Ritra eo izy. Ia. Zazakely ny sady mahay mahandro vary, mahay mitsimpona atatra. Ilay fantarinao manko zaza koa fa hendry mahay mitsimpona atatra. Fa le zaza tsy hendry i vary fotsy ndraiky ariany. Fa ny zanak'olo sahira henjana be atatra ozy do atatra. Tompo anie hitahy anao. Amen a! Ka rehefa eo ry havana ny fanatrehan'Andriamanitra mazava ho azy lasa feno hery ianao. Feno hery. Ny ahafahan'io hery io miasa dia ny finoana ao anatinao. Za zao dia te hamporisika anao raha miala eto ianao androany, minoa fa mitondra ny herin'Andriamanitra ianao. Ao anatinao ny herin'Andriamanitra. Tsy misy fahavalo maharesy anao tsony satria feno hery ianao. Tononiko ny hosotra hiraikitra aminao androany. Tononiko ny hosotra hanampy anao androany. Tononiko ny hosotra hitantana anao n'aiza n'aiza. Manonona fandresena ho anao aho, ianao izay miadikady. Raiso ny fandresena avy amin'Andriamanitra. Ianao izay miatrika trosa, raiso ny fandresena avy amin'Andriamanitra. Aoka hivaha io problème-nao io. Aoka hahazo hery ianao androany mba hahafahanao mamaha olana, mba hahafahanao miatrika olana. Tsy hitanondrika intsony ianao fa Andriamanitra hananatra anao. Tiako ianao raha hitsangana moramora amin'ny toerana misy anao. Ny tena mba mitenena mihitsy hoe Tompo ô, ilaiko ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao hoe za. Mila ny herinao za. Mila ny hosotrao re za. Tiako mba tena samy hivavaka tsika androany. Tiako mba samy hilona ao anatin'izany fanatrehan'Andriamanitra izany. Aza manaiky mihitsy ry havana raha tsy mahatsapa zavatra ianao miala eto androany. Aza manaiky mihitsy raha tsy misy zavatra kasihin'Andriamanitra ao fiainanao. Asa anatin'ny feonao dia mivavaha ianao. Ndao mba samy hivavaka. Mila anao aho Jesosy hoe. Ilaiko hoe ny fanatrehanao. Ilaiko hoe ny voninahitrao. Ilaiko ny fahasoavanao. Raha tsy mampanina anao mba asandrato amin'ny lanitra ny tananao. Tiako mba hivavaka ianao hiteny hoe ilaiko ny fanatrehanao. Tompo ô, mila anao izahay. Fanahy Masina ô, mila anao izahay. Dada malala ô, mila anao izahay. Tiako mba hiditra ao fanatrehan'Andriamanitra ianao androany. Tiako mba hihaona amin'Andriamanitra ianao androany. Mety efa ela ianao no tsy nahatsapa an'izany hoe fanatrehan'Andriamanitra izany. Ndao mba hiara-hivavaka androany. Ndao mba hiara-hiteny androany hoe, Jesosy ô, mila ny fanatrehanao aho. Asandrato ny feonao dia mba mivavaha ianao. Antsoy, antsoy, antsoy. Mila ny fanatrehanao hoe za. Araka ny lesona izay noraisiko teo hoe Jesosy ahy. Mila ny fanatrehanao hoe tady volana aho. Mila ny fanatrehanao ny tokantranoko. Mila ny fanatrehanao ny ara-pitiavako. Mila ny fanatrehanao ny asako. Misaotra Tompo. Mitsaoka anao zahay. Ilaiko ny fanatrehanao. Tiako ianao mba hiantso amin'ny fonao rehetra hoe avia, oh avia, avia Jesosy avia. Amen indray mandeha hoe ilaiko ny fanatrehanao. Fanahy Masina ô avia. Ilaiko ny fanatrehanao. Fanahy Masina ô avia. Avia, avia, avia Fanahy ô. Avia, avia, avia Fanahy. Mankasitraka Tompo. Misaotra fa teto Ianao niasa teto. Misaotra Tompo fa nikasika fiainan'olona maro Ianao tao anatin'ny teny. Ary mino sy manantena Jesosy fa manomboka androany dia hifanena amin'ny fanatrehanao foana izy. Hiaraka amin'ny fanatrehan'Andriamanitra foana anie ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Isika rehetra hiara-manao hoe, Ampaherezo ary io olona akaikinao io hoe, Manaraka antsika ny.